arao ny fiainam-pirenena fandaharana iresana ny fiainam-pirenena miaraka amin'ny CCOC na ny fivondronany olom-pirenena sy ny fikambanany firaisamonim-pirenena tompona andraikitra tovoroy araka ny efa natsidika tamin'ny fandaharana farany dia iresaka momba ny fandrafetana ny teti-bolam-panjakana 7 isika ka ny fomba tokony handraisan'ny olom-pirenena ao anatin'izany famolavolana izany no loha hevitra ny fandaharana amin'ity maraina ity. Tonga soa ato anatin'ny fandaharana arao ny fiainan'ny firenena indray ary ianao amin'ity maraina ny alakamisy ity tolorana ny arabafinaritra no asaina anjo izany hatramin'ny farany. Hozaraintsika roa ny fandaharana amin'ity maraina ity ka ny tapany voalohany dia nanasana ny avy ao amin'ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola hanazava ny fomba famolavolana ny teti-bolam-panjakana 7 sy ny mombamomba izay ary ny tapany faharoa dia nanasana ny fiarahamonim-pirenena dia ny plateforme de jeunesse en mouvement d'Analamanga ilazana izy ireo ny fomba fandraisan'ny anjarany olom-pirenena amin'ny famolavolana ny teti-bolam-panjakana 7 ihany arao ary ny fandaharana. Mialoha ny andraisantsika ireo vahiny nasaina ireo dia andao aloha ho fantaritsika ny hevitry ny olom-pirenena tsotra sendra ny fandaharana mikasika ny fandraisana anjarany olom-pirenena amin'ny famolavolana sy fandrafetana ny teti-bolam-panjakana 7 tokony handray anjara amin'ny famolavolana ny lalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana ve ny olom-pirenena. Mazava be tena tokony andray anjara satria le olom-pirenena misitraka io teti-bola io fa tsy ireo olom-panjakana reo ihany afaka ohatra hoe ampatsona ny firenena fa ny firenena zao fa mantsa raha le mpanatateraka fotsiny nanianina neny manao lianina ny vahoaka tsy mahalala dia soatana fotsiny le hanao tiany izy eo hoe fa raha ny tena marina tokony hiala vaty ambany mihitsy hoe zao ny vola lamina tokazy na zao ny teti-bola ho ampiasana am'izao any tokony zany raha ny tena marina satria volam-bahoaka ihany raha amin'ny hevitro aloha tokony satria ny olona zany tokony mba hoe fantatra bebe kokoa zany hoe resaka teti-bola amin'ny fanjakana ohatran'izay dia raha tsy fantatry le olom-pirenena zany izy ohatra ny tsy hitako zany zay tena satria le olona be da be mandohetra nefa tsy dia mahafantatra loatra ny hoe teti-bola le vola miditra amin'ny tapim-bolam-panjakana. Izay no hevitry ny olom-pirenena tsotra mahakasika ny fandraisana anjara ny olom-pirenena amin'izay famolavolana ny lalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana izay fa araka ny fanoresahana tany am-piandohan'ny fandaharana moa dia manana vahiny sika amin'ity maraina ity ka ny vahiny voalohany dia Andriamatoa Rakotomanana Andrianaivo Regis tale ny fandravonana ny teti-bolam-panjakana ao amin'ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola. Miarabanao Andriamatoa tale ny fandravonana ny teti-bolam-panjakana anomboantsika ny resaka ary inona ny tsara ho fantatra amin'ny atao hoe teti-bolam-panjakana. Miarabanitsika rehetra pieno dia voalohany indrindra koa dia misaotra ny radio-pirenena malagasy na mesehatra ohatr'izao zany ahafahana hoe manazava ny mazava dehibe ny teti-bolam-panjakana satria PDB no tsy mahalala an'izay fa tena zavatra lehibe tokoa ny teti-bolam-panjakana satria ny ataoko hoe fitaovana voalohany eo ampelantanan'ny fanjakana zany entina anaovana sy zavatra fiovana sy fanatsarana amin'ny lafiny resaka ara-toe-karena sy ny ara-sosialy amin'ny zavatra amin'ny lafiny rehetra zany. Raha miresaka teti-bolam-panjakana tsika zany dia ny tsara fantatritsika voalohany aloha zany dia ny teti-bolam-panjakana dia voasoratra anatin'ny lalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana ny anatsotsika matetika ny hoe loi de finance ao anatin'io lalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana io no voafaritra ny vola izay ho ampidiriny fanjakana sy ny vola
zay ho ampiasain'ny fanjakana ny fandaniana ampiasain'ny fanjakana zany voafaritra ao anatin'io zany mazava hoe zao ihany no afaka lanina ary zao ny vinavinany ho ampidirina ary raha ihany io lalàna io fa tsy misy lalàna akoatran'izay a de mandrisy ny herintaona zany a zay ny lalàna manan-kery ny amikasika ny famolavolana azy araka ny lazaina teo zany hoe 7 marina tokoa zay a fa rehefa mamolavola tetipolo-panjakana anankiray de herintaona mialoha zany no famolavolana an'le tetipolo zany hoe raha mamolavola ny tetipolo 7 tsika de efa nanomboka tamin'ny volana janoary 7 tsika zany efa nanomboka nikatrika nanao any zavatra rehetra famolavolana zay de voalohany indrindra am'izay famolavolana zay de ny zavatra tsara fantatra de ny tetipolo-panjakana anankiray a de mifototra amina famariparitana ary faobena ny lazaintsika hoe cadrage macroéconomique ny lazaintsika anazy io famariparitana ary faobe io a io ny ahafahantsika mamaritra hoe inona reo zavatra ataoko hoe tsy maintsy atrehantsika amin'ny rafiny raisam-pirenena ohatra hoe tsy maintsy raisintsika eo zany ohatry ny ahoana na vinavinana vidina solika ohatra na vidim-bary eo amintsena iraisam-pirenena ohatra ny ahoana ny vidindreo akory isan-karazany nikela zao entsika mitatoaty hoe mitotongana be izy de zany zavatra zany a tokony raisintsika ao anatin'io koa zany hoe reo zavatra rehetra tsy maintsy atrehana amin'le lafiny anatiny ohatra hoe ndrividoza sy ny sisa reny zany a de efa tsy maintsy vinavinana seritreretiny hoe ahoana no fomba natrehana an'ireny de rehefa fantatra zay zavatra zay zany a de mahazo ny famariparitana ary faobena ny cadrage macroéconomique ary manana koa zany ny atao hoe soro-dalana akapobe na ny orientation générale an'ilay tetipolo-panjakana de aveo iny soro-dalana iny a no raha atao tsorona zany de misy taratasy aveo a zay lefa ny amin'ny androm-panjakana sy ny ministera zay ny filakevitry ny ministra moa zany no mamolavolana azy a de lefa ny amin'ny androm-panjakana sy ny ministera rehetra manazava hoe tia ny soro-dalana tia no lalana atrehantsika amin'ny taona 2024 de mamolavola ny tetibola ny ministera sy ny androm-panjakana tsirairay avy a ary mandravina an'izay a ny ministera ny fitantanam-bola sy ny tetibola ary aveo a tsy maintsy apetraka melohan'ny 2 ny volana oktobra any amin'ny antenimera pirenena aloha zany a iny volavolan-dalàna iny a olaniny zareo ka rehefa lany zareo le zany de mandalo amin'ny antenimerandolona ka rehefa lany ao amin'ny ataoko hoe ny antenimera rotota le izy a dia lany ho lalàna vela ho amin'ny taona manaraka zany. Ahoana ny fomba famolavolana ny tetipolo-panjakana izavy no mandray anjara ao anatin'ny famolavolana marina tokoa zay a fa maro tokoa ny olona mandray anjara amin'ilay famolavolana ny tetipolo-panjakana satria ny asan'ny ministera ny fitantanam-bola sy ny tetibola de mandravona ny tena ataony fa nisy lalana teneniko hoe tokony zorona amin'ny famolavolana izy fa nato tamin'io lalana io a de misy aloha amin'ny enimbolana voalohany ny taona zany a de famaritana an'ilay sorotana lehibe de amin'io fotoana io a missionana voalohany a miaraka amin'ireo fiarahamonim-pirenena miaraka amin'ny sehatra tsy miakina ary miaraka amin'ireo olona PTF zany ireo mpiara-mombina antoka amintsika ireo zany a hoe inona no mety zavatra eritreriny missionana voalohany zany amin'izay fotoana izay aorinan'izay a nylazaiko teo de misy le lettre de cadrage zany a de voafaritra zany hoe inona soro-dalana de alefa ny ministera sy ny androm-panjakana iny soro-dalana iny de missionana fandroa indray a eo miaraka amin'ireo lazaiko teo ny fiarahamonim-pirenena ny mpiara-mombina antoka amintsika ireo sehatra tsy miakina mbola afana mamerina zany raha ohatra mbola misy zavatra fanitsina irina atao a sy hevitra tiana entina amperahana angamba zay lazaina azy amin'ilay tetibola-panjakana. Nambaranao teo moa fa isan'ny mandray anjara ao anatin'izany ny firaisamon'ny pirenena amin'izay famolavolana ny tetibola-panjakana zay hatraiza ny fahafahan'izy ireo mandray anjara mikasika ny fandraisana anjara ny fiarahamonim-pirenena moa zany voalohany angamba ny tsara ahafantarina de hoe tokony mandray anjara tokoa ny fiarahamonim-pirenena ny olo-pirenena tsotra amin'ny famolavolana ny tetibola-panjakana zany satria araka lazaina teo ny tetibola-panjakana no tena hoe ahafahana mamaritra zany avy hoe ny hoavin'ny firenena iny koa misy fiatraikany amin'ny fiainam-ponina de zava-dehibe tokoa ny tokony andraisan'ireo ataoko hoe ny hery velona rehetra amin'ny famolavolana ny tetibola-panjakana ny zavatra tsara fatarina fotsiny angamba de mila tsara faritana tsara le hoe le andraikitry ny tsirairay amin'izay famolavolana zay satria aloha ny zavatra mila tadiditsika aloha zany fa tsika zany anatina republika tsika de araka ny lalàna de ny fanjakana aloha zany voalohany tena hoe tokony a mamolavola ny tetibola-panjakana ary io tetibola-panjakana io zany maneho a ny lara-pahamehany ary tasotra anatin'io tetibola-panjakana io koa zany raha ny tokony izy zany politika-panjakana zay ny fidianan'ny be sy ny maro azy zany tokony hita zay kanefa ny zavatra tsara fantatsika koa zany de misy an'izao hoe
misy zany amin'izao fotoana ny atao hoe fanavaozana eo amin'ny fitantanan-drarana fanavaozana eo amin'ny fitantanam-bolam-panjakana zay moa resantsika hoe réforme de l'État dia izy io mivoy an'ilay ataoko hoe fangararana fanehoana ny tamberina ndraikitra na ny entsika matetika ilay zay transparence et redevabilité dia zay zavatra midika hoe tena ilaina tokoa ny faneho-kevitra sy ny fandresen-dahatra zany izay ataon'ny fiarahamonim-pirenena satria fantatsika fa anatin'ny fiarahamonim-pirenena moa zany dia ny olon-tsotra no mivondrana anatin'io ary ireo olon-tsotra ireo no maneho ny heviny mikasika amin'ny misy hoe resaka fiarinana no resaka ara-sosialy na tsy haiko hoe misy tranga mpiarahamonina zany zay zavatra mitranga dia misy hevitra izy ny azo lazaina ohatra hoe ny fiarahamonim-pirenena dia manana ataontsika hoe leadership amin'ny hevitra ny leader d'opinion moa zany lazaintsika anazy ka izy zany azo ataontsika hoe afaka mifandanja izy angambany izay ny lazaina anazy amin'ny fanjakana misy contre pouvoir avy ny lazaina anazy maneho hevitra ary rarany izy zany raha amin'izay lafin'izay hoe tena hoe mandray anjara amin'ny faneho-kevitra amin'ny fanomezana hevitra amin'ny famolavolana ny teti-bolam-panjakana ny zavatra tena tsara mafisina kosa nefa dia hoe anjarany kosa nefany no mandresy lahatra ireo ministera mandresy lahatra ny androm-panjakana ary anjarany noho izay zany no hoe mitety androm-panjakana na mitety an'ireo atenimera na ireo solombavam-boaka sy ny sisa zany mizara n'izay hevitra izay maneho amin'izay faneho-kevitra izay mba ahafahan'ireo indray zany mitondra n'ilay hevitra ao anatin'ilay teti-bola satria araka lazaiko teo moa ministera mitantanam-bola mandravona n'ilay teti-bola avy eo zany ka tena tsara zany dia le hoe mandresy lahatra le fiarahamonim-pirenena amin'ny famolavolana le teti-bola zany mandresy lahatra n'ireo herivela rehetra ny ministera ny solombavam-bahoaka ny olobovidy sy ny sisa zany tena zay zany tena hoe zavatra lehibe dia tena mila matanjaka le fiarahamonim-pirenena mila matanjaka izy amin'izay lafin'izay nisy fanatsarana resahanao teo indrindra ny mangarahara sy ny karazany inona ary ny fiovana nentin'ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola hampitombona na hanamafisana ny fandraisana anjara ny fiarahamonim-pirenena amin'ny famolavolana ny teti-bolam-panjakana araka nefa voalaza teo moa zany misy fanavaozana zany amin'ny fitantanam-bolam-panjakana zao ankehitriny ny ataontsika hoe réforme resaka finance publique voalohany aloha raha ohatra hoe amin'ny fanatanterahana aloha zany dia misy zany ny atao zao hoe revue de l'exécution budgétaire zany hoe misy isaky ny 3 volana dia ny ministera sy ny androm-panjakana rehetra dia tokony mizara misy fionana lehibe zany dia mandritry ny fionana io ny ministera sy ny androm-panjakana rehetra dia maneho hoe nanahoana ny fanatanterahany ny teti-bolany dia manahoana ny fahombiazana manoloana izay fanatanterahany teti-bolany izay dia amin'ny fotoana io fa nanomboka taona vitsivitsy zany izay dia ny fiarahamonim-pirenena dia voasa amin'io ary mandray anjara tanteraka amin'io zany malala ny hoe inona ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena ankoatr'izay moa zany raha mikasika ny tena hoe famolavolana ny teti-bolam-panjakana dia nanomboka tamin'ny taona lasa le lazaiko teo hoe manomboka misy sionana foana sy fifanakalozana zany izay oman'ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola iarahana miaraka amin'ny fiarahamonim-pirenena ny sehatra tsy miankina dia ataoko hoe ireo mpiara-mombina antoka rehetra sy izay mety hoe herivelona rehetra izay voakasika an'izay famolavolana izay dia amin'ireny fotoana ireny zany tena misy dinidinika sy hoe inona mety zavatra afaka atao momba an'izao zavatra zao mafisinay foana izay lafin'izay hoe mila zany any amin'ny ministera tena maneho sy mizara hevitra sy amin'ny fandresen-dahatra zany ny fiarahamonim-pirenena mba andefasana n'ireo hevitra ireo zany mba nampidiran'ilay izy anatin'ny teti-bolam-panjakana